Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Tonga eto isika amin'izao andro lehibe amin'ny fiangonana izao fanokanana an'ireto diakona raika amby roapolo mianadahy andiany mandresy ireto ho amintsika rehetra ny fahasoavana ambany fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Iraintsika ny hira fanombohana mitana ny firaisana. Isika hivavaka. Anao ny tera, anao ny laza, anao ny voninahitra. Andriamanitra mandrakizay. Andriamanitra ianao izahay olonao. Misaotra anao izay amin'ny Kristy Jesosy nahatonga anay ho zanak'Andriamanitra. Misaotra anay izay amin'ny fanamasina izay nanamasina anay. Ianao ray ary anay raha teo. Koa ankehitriny Tompo, raisy ny fisaorana sy fankalazana, trapamonjena izahay. Nomenao hery sy tanjaka afaka nankaty. Izao fotoana izao koa efa nangatahana diakona sy olona nandritra ny fotoana lava nomenao anay ankehitriny. Fa izao ny sitraka ao
misaotra anao zay Tompo fa nafenao tamin'ny endry sy manan-tsaina izany ka nomenao anankizy madinika sy ny minono. Eny raika eo fa izany ny sitrakao. Ko mianto aminao zay ry fanamasina, amasiny zay rehetra, amasiny liturjia ny sakrameta, mba ho anitra ankasitrahana eo masinao. Ianao no hanome ositra masina ho ireo mpanomponao. Mba ho fanekena mandrakizay ositra masina mandrakizay zay tsy halana amin'ireo intsony. Izay rehetra kosa vokisy zava-tsoa amin'ny tempolinao. Izany no angatany amin'ny anaran'i Kristy le nampianatra anay hivavaka manao hoe isika iaino ny sitrapon'Andriamanitra. Manana ny didiny tokony tandremantsika ny Tompo, manana fitsipika tokony arahantsika izy, ampahana amin'izany amin'ny Galatiana toko 5 manomboka amin'ny dininy 7:10. Galatiana toko 5 manomboka amin'ny dininy 7:10. Hoe ny apôstôly masina, fa efa nantsoinao amin'ny fahafahana ianareo rahalahy, kanefa aoka tsy hoentinareo anaraka nofo zany fahafahana izany, fa mifampanompo amin'ny fitiavana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao: tiavana namanao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramitra sy mifampihinana ianareo, tandremo fandrao mifandringana. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka lalàna amin'i Jehovah, sambatra izay mitandrina amin'ny tenin'ny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Tsy misy na dia iray azontsika nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany, dia isika hanaraka izao vavaka izao. Ivavaka isika: Tompo, tianao manana fahafahana Kristy aminy izahay. Tsy hainay nitaiza izany fahafahana izany. Nanaram-po tamin'ny adalàna, tamin'ny nofo izay tsy te fehefehezina,
ka na ny lalàny natiora na ny lalàm-panjakana na ny lalàm-pianakaviana na ny lalàm-piangonana dia samy hita fa tsy voatandrinay sady adininay fa ny fitiavana ny fototry ny lalàna raha mifankaty izay dia tsy andika lalàna tsy angalatra tsy tsiriritra adininay ny fanompoana amin'ny fitiavana mamindraha fo aminay mamela amin'ny elokay izay tiany namany dia tsy hanao ratsy aminy ka na tsy mitanisa ny lalàna ary izay tsy angalatra tamin'olona tsy hanodikodina fananan'olona tsy angalatra ny vola amin'ny hafa mamindraha fo aminay tsy vitany hoe tsy nitandrina amin'ny didinao izahay fa mbola miady ratsy toetra mifanenjika amin'ny fanaratsy amin'ny toerana rehetra hatranam-piangonana hatrao amin'ny fianakaviana hatramin'ny firenena mamindraha fo aminay mamela ny elokay betsika ny tsy nateriteraka nay na ny kely na ny lehibe na ny antony amin'ny tanora amin'ny fiteny ny eritreritray maloto rahateo amin'ny fijery ny zavitra enonay na tamin'ny nataona tamin'ny asa sasao madio izay efa keloka ary diovy izay mba fahotana noho ny amin'i Jesosy Kristy irery aminy. Amen.
Sika zay mibebaka marina tokoa mitsangana nireny teo ny somafaly mamafa ny fahotantsika ny tompo oi ny apôstôly masina amintsika fa ianareo kosa dia taranaka voafidy fanjakam-pisorona firenena masina olona nalain'Andriamanitra ho amin'ny tenany mba ilazanareo ny atsarany ny antsonareo iala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga dia ianareo zay tsy firenena akory fahiny fa ankehitriny efa vahoaka an'Andriamanitra ianareo tsy namindrana fo taloha fa ankehitriny efa namindrana fo no zany ry havana voavela sy voafafa koa ny fahotanareo rehetra noho ny anaran'i Kristy Tompo aoka hidiran'ny Tompo ianareo. Ninahitra ny amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary ho ety nenety Petraka amin'ny fifaliana isika hiomana amin'ny fianonan'ny tenin'Andriamanitra ka hiderahantsika ny tompony raha voalahatra sady hiomanantsika amin'izany. Tonga amin'ny fotoana zay namakina ny teny amin'ny soratra masantsika ry havana ny vaky teny voalohany dia arak'izay hita ao amin'ny bokin'ny ohabolana toko 7:20 ka ny andininy 9:20 hatramin'ny andininy 5:30.
oabolana toko fahatelo amby roapolo ny andininy fahenina amby roapolo hatramin'ny andininy fahadimy amby telopolo. Vaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Anaka, atolory ihany fonao, ary aoka ny masonao faly mijery ny lalako. Fa ny vehivavy jejo dia hady lalina, ary ny vehivavy janga lavaka ety. Eny manotrika toy ny jiolahy ireny, ary mahamaro ny olona mpivadika. Aniza ny indrisy, aniza ny endre, aniza ny fifandirana, aniza ny fitolokona, aniza ny ratra tsy ahoan-tsy-ahoana, aniza ny maso mivoaramena, an'izay mikikitra amin'ny divay, eny an'izay mandeha anandrana divay voaroaro zavatra. Aza mijery ny divay noho ny amenany, sy ny fangano hoaniny eo anaty glasy, ary ny fikorinany mahafinaritra. Fa amin'ny farany dia anaikitra toy ny bibilava izy, ary anindrona toy ny mena rana. Koa ny masonao dia hijery vehivavy jejo, ary ny fonao eritreritratsy. Eno sahala amin'izay mandry ao amin'ny ranomasina ianao, sady ho tahaka izay mandry eo atendron'ny antritsambo. Nokapohiny aho ianao fa tsy reko naharary, nandalasiny aho fa tsy tsaroko, raha ovinangy aho no ifomba hitadiavako azy indray. Petera voalohany toko fahaefatra, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina. Petera voalohany toko fahaefatra, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Kosa satria niaritra tamin'ny nofo Kristy, dia alao mba ho fiadinareo koa izany saina izany. Fa izay niaritra tamin'ny nofo dia efa afaka amin'ny ota, mba tsy handanianareo ny andro sisa iainanareo amin'ny nofo araka ny filan'ny olona intsony, fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ampy izay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaony jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fijejojejoana, sy ny faniriany ratsy, sy ny fimamona, sy ny filalaovany ratsy, sy ny fisotrotoka, ary ny fanompo-tsampy izay fady indrindra. Ary amin'izany dia agaga izy ireo, satria tsy miara-miazakazaka aminy ianareo amin'izany fanaranam-po amin'ny ratsy izany, ka dia teneniny ratsy. Nefa ampamohan'ilay efa vonona, hitsara ny velona sy ny maty izy. Fa no izao no nitorinan'ny filazantsara tamin'izay maty azy, mba ho tsaraina araka ny olona amin'ny nofo izy, fa ho velona araka n'Andriamanitra amin'ny fanahy. Faranana amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Mateo toko fahatelo amby roapolo, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faharoa amby folo. Mateo toko fahatelo amby roapolo, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faharoa amby folo. Ndeha eo am-pitsanganana no andrenesantsika izany. Ary tamin'izany Jesoa dia niteny tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpianany ka nanao hoe, eo amin'ny fipetrahan'ny Mosesy no hipetrahan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo, koa amin'izany izay rehetra lazainy dia ataovy katandremo, fa aza mba manao araka ny asany, satria miteny ihany izy nefa tsy manao. Eny mame entana sady mavesatra no sarotra entona izy, ka manaingina izany eo amin'ny sorokin'ny olona, nefa ny tenany tsy mety manetsika izany na dia amin'ny ratsan-tanany anankiray azy. Ary ny asany rehetra dia ataony mba ho hitan'ny olona, fa ataony lehibe ny filakiterany, ary ataony vaventiny somotra abiaviny, ary tia ny fitoerana aloha eo amin'ny fanasana izy, sy ny fipetrahana aloha eo amin'ny sinagoga, sy ny hoarabain'ny olona eny an-tsena, ary ataon'ny olona hoe raby eo. Fa ianareo kosa aza mety atao hoe raby eo, fa iray ihany ny mpampianatra anareo, ary ianareo rehetra dia mpirahalahy avokoa. Ary aza milaza ny olona ety an-tany ho rainareo, fa iray ihany no rainareo dia izay anan-danitra. Ary aza mba mety ho atao mpitarika ianareo, fa iray ihany no mpitarika ianareo dia Kristy. Fa izay lehibe aminareo no mpanompo anareo, fa izay manandra tena no ahetry, ary izay manetry tena no asandratra. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry Andriamanitra ray be fitiavana, Andriamanitra miafina ianao,
nefa Andriamanitra miasa miseho aminay ihany koa. Ankehitriny dia asehonao aminay eto ny voninahitrao ka hitenenanao aminay indray. Sarobidy loatra ho anay ity fotoanan'io ity ary indrindraindrindra izao fotoana izay andrenesanay ny sitraponao izao. Koa ny fanainao masina ane hitari-dalana anay rehetra mba aizan'ny mpanomponao mizara izany ary aizan'ny fiangonanao ihany koa mandray ny teninao ka hiavaozanay indray amin'ny fanarahananao. Mitenena Jesoa araka ny fombanao fa miaino izay fiangonanao. Amin'ny anaranao irery ihany koa nanaovanay ny vavaka. Amen. Miangavantsika azo toerana. Ho aminao izay amin'ny alalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminao ny fahasoavany mba ny fiadanana amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Petera voalohany toko faha-efatra. Ny epistily ny Petera dia sokajiana natao hoe epistily katolika. Dikany hoe katolika avy amin'ny teny hoe katolikosy maneran-tany ho an'ny rehetra ny dikany général. Ka natao hoe epistily ho an'ny rehetra dia nalefa ho an'ny fiangonana maromaro circulaire zany. Tsy hoe ho an'ny Korintoana na ho an'ny Romanina, Galatiana fa ho an'ny rehetra. Zay ma epistily katolika azy nalefa ho an'ny rehetra ny epistily ny Petera anankiroa, epistily ny Jakoba, ny taratasiny Joda, ny taratasiny Jona anankitelo ary ny Hebreo dia nalefa ho an'ny rehetra dia samy nahazo dia samy namaky ny fiangonana. Zay mahatonga azy atao hoe epistily ho an'ny rehetra na epistily général na epistily katolika. Petera mahalehibe ny apôstôly azy ny manoratra fampiorenam-pinoana zany no ato anatiny. Mba hakatsika lo hevitra avy hatrany hoe kristianina miorina tsara. Kristianina miorina tsara. Ny zavatra voalohany rehefa te hiorina tsara ho Petera dia manahafa ny Kristy. Zay ny voalohany. Kristianina manahaka ny Kristy. Ovaka itsika ny Petera voalohany toko faha-efatra andininy voalohany sy ny faharoa. Andininy voalohany sy ny faharoa ovaka itsika. Koa satria niaritra tamin'ny nofo i Kristy dia mbalao fiadenanareo koa izany izany. Fa zay niaritra tamin'ny nofo dia afaka tamin'ny ota. Mba tsy handaninareo ny andro sisa iainanareo amin'ny nofo araka ny filamin'ny olona fotsiny fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ianareo mitafy nofo Petera. Marary ny nofo, misy filana na besoin ny nofo. Ny zavatra tokony atao an-tsaina ho Petera, i Kristy koa nitafy nofo. Niaritra koa izy. Niaritra atsika, niaritra fanana, niaritra anoanana, kekeriny moka, olombelona feno Jesosy Kristy. Teraka izy dia vatarantranon'omby. Nenjeny Herode nandofitra tamin'ny tany dezera lavitra be mankany Egypte. Feno fahoriana sy fijaliana ny fiainana ary maty mihitsy izy na tsy nanotara. Ka ianao koa ho Petera, alevo zany sain'ny Kristy zany, alevo ny fiadian'ny Kristy. Fa mila miaritra amin'ny nofo ianao mba hialanao amin'ny ota. Maninona hoe miaritra amin'ny nofo? Io nofontsika io zany ty vatantsika ty zany fitambaran'ny nofo maromaro. Nofo na taova maromaro na organe. Le nofo zany natao hoe sarx amin'ny teny grika, atao hoe chair amin'ny teny frantsay, flèche amin'ny teny anglisy. Izy zany dia manana ny heviny tsirairay aby. Fa matetika dintsika. Manana ny zavatra tiany atao tsirairay aby. Manana ny asany tsirairay aby. Ny maso tsy maintsy maninona? Mijery izy ny sofina tsy maintsy miaina. Tahaka samy daholo hatramin'ny ao anatiny ka hatramin'ny vela amin'ny olona ka hatramin'ny hoditra ka hatramin'ny tongotra.
ka le filaminy re tsirairay avy rehefa tsy mahay miaritra miaraka amin'ny Kristy ianao dia manahirana anao ireo satria ny sofina rehefa mandeha eny Analakely ianao afaka misivana be izy hoe zay tsaratsara ihany no enony eninao daholo na ny ompy na ny ompa na ninona eninao daholo Andravangy Rasalama Besarety Girard eninao daholo zany io fa izy tsy misivana tahaka izany koa ny vavony rehefa mihinana ianao mofo gasy na tahaka an'izany ny vavony tsy malala hoe nangalarinao na ny vidinao na namboarinao fa rehefa milamina izy rehefa mahazo izy dia milamina tahaka izany koa ny maso sy ny sisa ireo zany dia manana filana ary ny filany ireo dia mivoatra raha vao tsy manana ny fiadian'ny Kristy ianao dia tsy tafa ho ny fiteny ka manjary mandany andro amin'ny filany nofo ary izy io afantarinao mivoatra andehantsika andeha ohatra ny tongotry ny bebe nareo jerebo rehefa anatrano fa mahitsy ohatr'izao fa savao daholo ny tongotry ny vehivavy rehetra ato am-piangonana ato manao an'izao ny ankibe ny ary aloha jereny ny olona teraka amin'ny taona 90 fa tsy manao an'izany misy zavatra zany nateraka izay satria terendro zareo ilay izy indrindra fa ny sinoa dia jereo tsara fa tsy mahitsy tsony ity fa eto misy mivoto dia mivilana raha miresaka tsika vehivavy ihany dia manicure sy pédicure zany tsy hain'ny olona tamin'ny ane sosady zany hoe mivoatra izy io zavatra rehetra mivoatra avokoa dia misy filana miovaova na ny maso na mitahaka an'izany sy ny sisa zany dia arakaraka ny vanim-potoana zao ny volomaso efa ketsa ongota na tsisika sa tsy marina moa zany efa mivoatra be zany zay le hoe misy filana maro teraka eo amintsika eo dia arakaraka ianao zany no ny fifehezana azy raha mitenitsika ohatra hoe mihotra ny mihotra zany taloha ny hainay dia makamenaka dia mihotra zao efa misy karazany maro body mivoatra le filana ary zay le hoe raha vao tsy manahaka ny Kristy ianao ipetera dia any ianao mivoatra zany ny filana amin'ny olona ka le ny filana reny mila fehezina tsirairay na ny maso na amin'ny sofina rehetrarehetra io zany dia misy filana na ny hoditra na ny inona ho amin'ny tenantsika io misy filana io mila manahaka ny Kristy isika manetry tena miaraka amin'ny Kristy isika miaritra miaraka amin'ny Kristy isika tahaka amin'ny tenenany Jesosy amin'ireo raby amin'ny Matthieu 7:20 ny rabo mahavoan'ny mpanoradalàna sy fariseo izy miteny fa tsy manao mampianatra lalàna mametraka lalàna maro be fa rehefa tsy hitan'ny olona izy tsy manao dia ny manarak'izay koa Jesosy azo adinoina fa Jesosy rery ny tena mpitarika Jesosy ny tena mpampianatra ny ray antsika dia anan-danitra ka raha misy mpampianatra ataonao moatra ny Jesosy dia diso ianao zay ny dikan'io fa tsy haiko hoe tsy azo atao miantso ny olona ramosena mpampianatra maîtresse tsy zay ny tiany resahana fa raha vao manakona ny Kristy ireo mpampianatra ireo na ireo ray aman-dreny ireo na ireo mpitarika ireo dia tsy izy fa kristiana no alaintsika tahaka voalohany zay ny dikany hoe ny kristiana miorina tsara dia kristiana manahaka ny Kristy fa ny faharoa dia zao kristiana miala amin'ny ratsy mba misy ratsy efa nialanao sokafantsika ny Petera voalohany teo 4 ihany ny andinin'ny 7 hatramin'ny 5 andinin'ny 7 ka hatramin'ny 5 vakitsikara fa ampy zay ny andro lasa nanaovana ny fanaony jentilisa tamin'ny andehanany tamin'ny fijejojoana fa niriny ratsy fimamony filalaovan'ny ratsy sy ny fosotrotoka ary ny fanompoan'ny tsampy zay fady indrindra ary amin'izany dia gaga ireo satria tsy miara-miazakazaka amin'ny anareo amin'izany fanaranam-po amin'ny ratsy izany ka tenenin'ny ratsy nefa ampoanan'le efa vonona hitsara ny velona sy ny maty ny kristiana miorina tsara dia misy pa efa vita misy dingana mbe efa tao ampy zay hozy izy dia mamitany ianao ny tompo inona le nataony hoe fa ampy zay mba misy zavatra ataony hoe ampy le tsy zay ok zay raha tsisy an'izany ny fiainanao dia tsy miorina tsara ianao ampy zay hozy izy ny andro lasa
nisy sabatra mba voadingana izany mpanefana samy tompo zany, nisy dingana efa vita izany dekorna izany, misy zavatra efa nialana izany tompona andraikitra misampana sy ny takan'izany. Ary zay le hoe ampy zay ny andro lasa. Dia ave koa gaga amin'ny olona, tokony gaga aminao ny olona, dia tezitra aminao ny olona. Raha mbola tsy nenjeh amin'ny olona ianao, mbola tsisy toetra ny ova. Gaga satria tsy miara-miazakazaka amintsony ianao, tsy miara-misosy amintsony ianao, tsy miara-mirona amintsony ianao, tsy miara-mirevy amintsony ianao, gaga izy dia tezitra dia miteny ratsy ianao. Manenjika ianao izy nefa tabidiso fa mbola mpamoahana. Ao le mitsara ny velona sy ny maty. Avelao izy anenjika. Ai ny famalina ho Jehova. Ary zay no ampianarin'ny tompo antsika hoe miala amin'ny ratsy. Misy zavatra efa tokony mba voafehinao na amin'ny masonao, na amin'ny sofinao, na amin'ny andarana. Inona ny arovan'ny zatovo lalakalehany mba tsy voaloto? Ny fitandremana araka amin'ny mba misy zavatra mba efa nialanao. Ary zay mahatonga ny apôstôly masina Paoly apôstôly Koritianina 2 toko 5 andininy 7:10. Koritianina 2 toko 5 ny andininy 7:10. Koritianina 2 toko 5 andininy 7:10 ahoana sisy? Koa raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo zavatra vaovao. Mba misy zavatra efa tenenao za efa tsy amintsony, efa mba nilozana. Mampianatra antsika ny oabolana ary sady mampimeme izy no masitsika. Oabolana 7:20. Momba ny vehivavy ray dia momba ny fimamonany ray. Fimamonany resahamina eo. Le fimamona zany efa haitsika eo amin'ny 7:20 hoe nanizany indrisy, endre, fifandirana, zany hoe ady fitolizany vaky andriny, izany mena maso midikan'izany, izany mandry tantatra. Iny zany fatatsika io. Ary azavarina izy fiainao izy sahirana amin'ny manaraka. Teneniny koa ny vehivavy 9:20 hatramin'ny 7:20 no vakitsika. Anaka atolory any fonao. Oka ny masonao faly mijery ny lalana. Fa ny vehivavy jedy dia ady lalana. Ary ny vehivavy janga dia lavaka ety. Eny manotrika tiony jolahy ireny ka mahamary ny mpivavy. Aleo ny masonao aty zay le maso zay fehezo mba atodio amin'ny Andriamanitra, ataovy tahaka ny mason'ny Kristy, manahaka amin'ny Kristy miala amin'ny ratsy. Tandremo. Raha oharina amin'ny fitenareo ankehitriny izy dia hoe ny vehivavy jejo dia dalina be, ny vehivavy janga dia dalina kely. Maninona no mampiavaka an'ireo? Le vehivavy jejo zany dalina be satria mankano daholo ny mason'ny zalahy rehetrarehetra dia mianjera aminy. Fa le mpivarotena vitsivitsy mankany fa zay aminy dia milentika satria lavaka lalina tahaka ny lalany Besarety taloha. Dia any ianao sady maimbono aminy ianao. Tena zay mitsy ny fananaran'ny mpanao oabolana, samy ratsy reo izy. Ka tandremo fa maro ny mpivady. Dia ary ny manahirina oharina amin'ny mpandeha an-tsambo 9:30 sy 5:30 vakitsika. Eny sahala amin'izay mandry eo amin'ny ranomasina ianao, sady ho tahaka zay mandry ianao nitendrony andriny tsambo. Mikapony aho ianao fa tsy reko na arary aho, nidalasiny aho fa tsy tsaroko, raha vinany aho no ifo mba hitadiavako azy. Ny olona azony vehivavy ratsy toetra sy azony fahamamona dia mitovy. Tahaka ny olona mandeha sambo, raha ianao matory amin'ny andro tsambo zany le mitsangana io, dia maninona ianao? Mamony tsambo ianao. Misy olona ary mamony mandeha fiara. Zay koa zany ianao tsy afaka ianao fa tahaka ny mamo, ka nakapohana ary tsy eno, na dalasina tsy tsarony. Zay mahatonga ny zalahy anaovan-dralahy hira hoe tsy afaka amin'ny vehivavy ianao. Efa tenenina ko mankohy aminy izy efa vehivavy ratsy toetra mbola mankohy aminy. Tovy ihany izy ny mamo sy ny mankana amin'ny vehivavy ratsy toetra. Tsy andro ny maraina andanany any. Zay ny teneniny tadiavako azy ny reo izy rehefa maraina. Tsy letra teneniny. Hoy ny apôstôly masina amintsika hoe kristianina amin'ny orona tsara. Manahafa ny Kristy koa niaritra tamin'ny zavatra rehetra.
sao dia venareo tsisy vehivavy tsara tarety amin'ny andron'ny Kristy, misy foana. Fa manana mason'ny Kristy, sain'ny Kristy, tongotry Kristy ary ny faharoa miala amin'ny ratsy, mba misy voadingana tsy kelikely satria azakazaka ny fiainana Kristy aminy. Dia izay ny ataony tobo amintsika, tahaka izay koa anareo diakona vaovao. Maka ny mason'ny Kristy, manahafa ny Kristy, ary miala amin'ny ratsy mba ho tanteraka amin'ny fiorenana ianareo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Iombona amin'ny vavaka fangatahana isika ry havako. Sambatra ny sofinay, sambatra izay fiangonana satria mandre ny teninao, Jesosy Kristy Tompo izay manoro sy mampianatra anay hanana fahamendrehana ka nahaka anao Jesosy Kristy. Ity amin'izao tontolo izao dia marobe tokoa ny zavatra mangeja anay, misarika ny nofinay isaky ny vanim-potoana mifandimby, mba hahafahanay mifeny filanay eo anatrehan'izany rehetra izany anefa dia toronao hevitra izahay fiangonana, izahay olonao, mba hanahaka anao Jesosy Kristy Tompo ilay mpitarika sy mpampianatra tokony ho banjininay, mba hahafahanay miorina tsara, dia baikonao ihany koa izahay mba hiala amin'ny ratsy. Tokony hiavaka tokoa izahay amin'ny maha olona ny vonjena anay, satria efa nandray anao Jesosy Kristy Tompo ka olom-baovao izahay. Indrisy anefa Tompo fa matetika no tsy mba tahaka izany izahay. Fa ankehitriny raha nandray izany teninao izany kosa dia vonina hiaina sy hanatanteraka izany. Tsy vita ny herinay izay malemy, miovaova izany, mora reraka, tsy mahatohatra ny fizahan-toetra fakapanahy maro samihafa, koa rakofy ny fanahinao mandrakariva izay mba hahatonga anay tsirairay avy hitandrina izany teninao izany, ka hanahaka anao Jesosy Kristy Tompo na aiza na aiza toerana misy anay, hahatonga anay hiala tanteraka amin'ny ratsy rehetra izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao tokoa, ka ho vavolombelonao ny fijoroanay fiangonana amin'ny sehatra rehetra izay nametranao anay. Ankehitriny manoloana anay reto diakona vaovao izay manolo tena hanatanteraka ny asanao. Dia anao Tompo no hanafihery azy ireo sahady, ka hibanjina anao Jesosy Kristy Tompo, hanao anao Jesosy Kristy Tompo modely izy ireo amin'ny androm-piainany rehetra, ary ny ratsy rehetra izay tsy mitondra soa anay, tsy mendrika ny mampanomponao, dia hialan'izy ireo tokoa izany. Da io izao herinandro izay hodiavinay izao, ny asa, ny fianarana izay rehetra atrehanay, dia eo ambany fiarovanao Jesosy Kristy Tomponay avokoa izany rehetra izany. Dia ianao Tompo no hanasitrana ireo izay marary, ireo izay kivy ihany koa ampahirezinao, ary ireo izay mamoy fo very-hevitra dia omenao toky indray. Tonabavaka manokana ny iray izay amin'ny tianio ity izay fotoana hatserovana azy ireo misy ray izay misedra ny mafy, any amponja, any amin'ny toerana maro samihafa any miaritra fangirifirina, ny angatanay aminao Jesosy Kristy Tompo dia mba hijerenao azy ireo, dia ampahirezinao ny ray tsirairay avy mba avy tany, ny adidy sy ny andraikitra eo anivon'ny ankonana, ny fanomponanao Jesosy Kristy Tompo ihany koa ka tsisy tsangamenatra amin'izany rehetra izany. Ataonay amin'ny anaranao izany vavaka izany, ary misaotra ny amin'ny fihainonao anay sy ny valim-bavaka izay atolotra ao ny fiangonanao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy, amen.
Ny hira manaraka hira faefatra andiny faefatra no iraitsika. Fijoroantsika vavolombelon Jesosy Kristy tompo ry havako dia andeha hitsangana isika fiangonana hanambara ny finoantsika dia ny fanekempinoana laharana fahatelo ny iarahantsika rehetra amin'ny ombona. Mino an'Andriamanitra sy toa aho izay mpanao lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho fitiavana antsika fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika aho. Tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiaina. Izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino fanahy masina aho. Izy ny manambara amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany nanao mibatisantsika rehetra ho tena ira. Ny fandresena izay enti mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo ampitombohy ny finoanay. Amen. Mahazo toerana ianareo. Tonga amin'ny tapany faharoa amin'ny fanompoam-bavahana isika dia ny fanokanana ny diakona andiany mpandresy. Ny hira fahatelo amby valopolo amby roanjato iomanantsika amin'izany ka miakatra tianolona ny filosy ny borao ny fiangonana tanteraka izany. Ireo diakona ilahatra amin'ny toerany le diakona ho atokana. Ianareo izay akasary dia tsy mandehandeha fa mipetraka amin'ny toerana ny alan'ireo diakona ireo mba tsy hanakona olona ianareo satria misy toerana banga ialan'ny zareo rehefa avy eo dia afaka mankeo ianareo. Horaintsika izany hira izany dia hiakatra ny filosy ny borao hamonjy ny toerana ny andiany mpandresy. Ny fanokanana misy ny fangatana ny fanamasina sy ny teny fanorenana dia manao fanekena izy ireo. Dia ny tapany faharoa ny fametrahan-tanana fa ialoavy ny fanolorona ataon'ny filohan'ny fiangonana ny famakiny anarana
ary ny fanolorana ny sertifika. Dia ny tapany fahatelo, rehefa vita ny sodrano sy vavaka dia ny fanaisam-pitenenana sy ny fiombonan'ny dekona rehetra. Dia mangataka nareo ary todika aty amin'ny alitara masina. Hitsangana isika fiangonana angataka ny fanahy masina. Re Tompo Andriamanitra eo, fombanao ny miantso olona hatramin'ny voalohany, miantso mpiara-miasa hatramin'ny andro mosesika mandrika ankehitriny. Ianao no manome izany ositra masina izany fa tsy mba olombelona, ko mianta aminao zay Jesosy Kristy, zay tompony fiantsoana, mpanefa ary ivony finoanay. Ankatoa azy ireo. Mangataka anao zay fanahy masina pana masina pahary, anamasina ny fotoana manontolo sady masina ny fiangonana, satria tenanao Kristy ety an-tany izany. Amasino izy ireo, tsy irairay avy, ary amasino izay rehetra mba ho masina sady tsy misy tsiny, ka hatrehan'ireo marobe an'an-danitra noho ny fahamasinana omena ao anay. Ny amin'ny aran'i Kristy Tompo. Amen. Petraka ny fiangonana. Orenesika izao teny fanorenana izao. Ary Jehovah Tompo niteny tamin'i Mosesy, manangona 70 lahy amin'ny olon'ny Israely, ento aty amiko. Dia ho pifehy ny firenena izy ireo. Ento miaraka aminao mitranon'ilay fiaonana izy, dia hidina ka hiteny aminao. Ary zaho aka ny fanahy izay avy aminao, ametraka izany ho amin'ireo, ary mitondra aminao ity fiangonana firenena ity izy ireo. Tsy hainao rery intsony hitondra azy. Ho koa ny soratra masina. Ary ny 12 ampiangona ny mpianatra rehetra ka nanao hoe, tsy mety raha mandao amin'ny tenin'Andriamanitra hitany latabatra izay, ko amin'izany rahalahy, mizaha 7 lahy aminareo, zay tsara lazy sady feno fahendrena, mba ho tendrena hitandrona zany raha zany, fa izay kosa dia aharitra amin'ny fivavahana sy ny fampianarana. Aroko izany toetra ireo vao hanao ny asan'ny dekona raha tsy manantsiny izy, fa zay mahafatra tsara ny asan'ny dekona dia mahazo toerana tsara ho amin'ny tenany sy fahasahiana be amin'ny finoana amin'ny Kristy Jesosy. Andrasy ny orin'Andriamanitra eo aminareo, mitandrina azy tsy antery fa amin'ny sitrapo, tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa amin'ny zotom-panahy, tsy ho mpanjakazaka manjara fiandrasana fa ho fianarany ondry. Ary rehefa miseho ny lohan'ny mpiandry dia azo satroboninahitra tsy mety simba ianareo. Amen. Maloha izany tenin'ny Kristy izany sy tenin'ny apôstôly izany ry havana, ary temin'ny Tompo izany, mangataka nareo todika any amin'ny fiangonana hanao ny fanekenareo. Ary rehefa tapitra izany dia hitodika aty amin'ny alitara masina ianareo. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana dia manaiky aho fa azoto hivavaka sy hamaky Baiboly ary anatra soratra masina ka hizara sy hampiasa zany amin'ny hafa-ko namany mpitandrina ka hiarasa aminy amin'ny fahazotoana amin'ny fiandrasana ny ondrin'Andriamanitra sy ny fitoriana ny filazantsara, hitantana ny sakramentany batisa sy ny sakramentany fandraisana ny fanasan'ny Tompo atolotry ny mpitandrina, hitandrina tsara ny filaminan'ny fiangonana sy ny trano fiangonana, indrindra fa mandritra ny fanompoam-pivavahana rehetra, hitantana sy hitaiza ny vahoaka an'Andriamanitra sy ny sampana ary ny fikambanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananan'ny fiangonana mba halavorary ny asan'ny fiangonana, hampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana sy ny didy amandalana ny feny fitaizam-panahy ny folo alandahy. Ny herin'Andriamanitra no ankinako hatanterahako izany. Amen. Omeny fanamasina nareo izany herin'izany hatanterahanareo izany. So dia mangataka ny filohan'ny fiangonana olotra azy ireo, ny sekretariat général amaky ny anaran'izy ireo, ary aorian'ny fanokanana dia atolotry ny filoha avy hatrany ny mariky ny izany mahatekona izany. Ry ava malala ao amin'ny Tompo, manoloana antsika eto ireo 120 mianadahy izay nanolo tena namaly ny antson'ny Tompo. Efa voazatoetra izy ireo nanaraka ny fiofanana, nankatoavin'ny ray aman-dreny mpitandrina ary ny bureau-ny fiangonana, ka indro atolotra antsika fiangonana mba ho tokanana ho diakona eto amin'ny fiangonana. Andriamatoa sy Ramatoa isany, Andriamanana Leonie Nicoleta. Noho izany fanekena nataona teo izany, dia amin'ny aran'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary fanahy masina,
no anolorana ianao ny fahefana mahadekona eto amin'ity chapelle militaire ity, ka ho namany mpitandrina sy hiara hiasa aminy hanampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy ny fandraisany ny fanasany tompo atolotry ny mpitandrina, hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompombahana rehetra, hitantana ny vahoaka an'Andriamanitra ny sampana ny fikamanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana, ampanaja ny dida mandalana rehetra mifehy ny fitaizam-panany foloalinda. Ny Helin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny hanampy anao atanterahanao izany fanekeny nataonao izaminy ho amin'izany andraikitra sarotra izaminy. Amen. Ratovy Irene Mandimson Philbert. Noho izany fanekena atao teo izany, dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay, mandray anao izay, ka manolotra anao ny fahefana hiara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ka ho namany mpitandrina hiara hiasa aminy amin'ny fahazotoana, hanampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy ny fanasany tompo atolotry ny mpitandrina, hitandrina sy ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompombahana rehetra, hitantana ny vahoakan'Andriamanitra ny sampana ny fikamanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana, ampanaja ny didan-dalana rehetra mifehy ny fitaizam-panany foloalinda. Ny Helin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny hanampy anao, hatanterahanao ny fanekenao sy ny andraikitra sarotra izay tazominao. Amen. Diademany Irainy Rantoine. Noho izany fanekena nataona tao izany, dia aminaran'ny ray sy ny zanakariny fanamasina dia manokana anao izay, manamasina anao izay ka manolotra anao ny fahefana hiara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ka ho namany mpitandrina sy hiara hiasa aminy amin'ny fahazotoana, hanampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy ny fanasany tompo izay atolotry ny mpitandrina, hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompompavahana rehetra, hitantana ny vahoakan'Andriamanitra ny sampana ary ny fikamanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana, ampanaja ny dida mandalana rehetra ny fehy ny fitaizam-panany foloalinda. Ny Helin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny hanampy anao hatanterahanao izany andraikitra izaminy. Amen. Haingo Arvelo Hasindrainy. Noho izany fanekena nataona teo izany, dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay, manolotra anao izay ny fahefana rehetra hiara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa aminy, ka hanampy azy hiandry olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy fanasany tompo izay atolotry ny mpitandrina, hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompompavahana rehetra, hitantana ny vahoakan'Andriamanitra sy ny sampana ary ny fikamanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja amin'ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana, ampanaja ny dida mandalana mifehy ny fitaizam-panany foloalinda. Ny Helin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny hanampy anao hatanterahanao izany andraikitra izaminy. Amen. Razafy Manantsoa Felany Aina. Noho izany fanekeny nataona teo izaminy, dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izay, manolotra anao ny fahefana hiara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ho namany mpitandrina ka hiara hiasa aminy amin'ny fahazotoana, hanampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy ny fandraisana ny fanasany tompo izay atolotry ny mpitandrina, hitantana ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompompavahana rehetra, hitantana ny vahoakan'Andriamanitra sy ny sampana ary ny fikamanana, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana, ampanaja ny dida mandalana rehetra mifehy ny fitaizam-panany foloalinda. Ny Helin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny hanampy anao hatanterahanao izany andraikitra izaminy. Amen. Randriamanana Saholy Lalaina Daniela. Noho izany fanekena nataona teo izaminy, dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay, manamasina anao izay, ka manolotra anao ny fahefana hiara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ka ho namany mpitandrina hiara hiasa aminy ary hanampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany fanasany tompo sy ny batisa atolotry ny mpitandrina, hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanompompavahana rehetra, hitantana ny vahoakan'Andriamanitra ny sampana ny fikamanana, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana,
ampanaja ny didany bantalana rehetra mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao ampitanterahanao zany andraikitra izany. Amen. Rasoary malala Monika. Noho izany fanekena ataonao teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao ka ho namany mpitandrina iara samina amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrason'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisy ny fanaisany ny fanasamin'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana ampanaja ny dida mandalana mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda ny erin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitra izany. Raza Iarisoa Faranirina. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminaran'Andriamanitra zanaka fanamasina dia manokana anao izahay manamasina anao izahay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao chapelle militaire izao ho namany mpitandrina ka iara miasa aminy anampy azy amin'ny fiandrasana olon'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisy sy ny fanaisana ny fanasamin'ny tompo atolotry ny mpitandrina hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikambanana hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitondrana ny fiangonana ampanaja ny dida mandalana mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitra izany. Andria Mitantsoa Samuela Nionja. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izahay manamasina anao izay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao ka ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa aminy amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrason'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisy ny fanaisana ny fanasamin'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikambanana rehetra hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitondrana ny fiangonana ampanaja ny dida mandala mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao atanterahanao zany andraikitra izany. Amen. Ranjafiarivony Norosoa. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izahay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao chapelle militaire izao ka ho namany mpitandrina sy iara-miasa aminy amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrason'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisy sy ny fanasamin'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana ampanaja ny dida mandalana rehetra mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao zany andraikitra izany. Amen. Raharjaona Andony Aina Prusa. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izahay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana izao ko ho namany mpitandrina iara miasa aminy anampy azy amin'ny fiandrason'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisa sy ny fanasamin'ny tompo hitantana ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny pompobana rehetra hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana ampanaja ny dida mandalana mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitra izany. Raha miara-manana Felohanitra Romeo. Noho izany fanekena nataona teo izany dia aminaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izahay ka manolotra anao ny fahefana iara mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao ka ho namany mpitandrina no mpiara-miasa aminy iandro n'olon'Andriamanitra hitantana ny sakramentany batisy ny fanasamin'ny tompo hitantana ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitantana ny voakin'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana rehetra hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana ampanaja ny dida mandalana mifehy ny fitaizam-panahiny foloalinda dia erin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao zany andraikitra izany. Amen. Rasoa Mananjarana Hari Benjamina Manoisoa Eme. Noho izany fanekena nataona teo izany
dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay ary manotra anao ny fahefana era mitondra mpitandrina izao fiangonana izao ka ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa aminy ka azoto anampy azy amin'ny fiandrasana ondrin'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy sy ny fanasan'ny tompo hitandrina ny filaminany fanipoam-pavahana mandritra ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fipoam-pavahana rehetra hitantana ny bokin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikamanana rehetra hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitondrana ny fiangonana ampanaja ny didy mandalana rehetra mifehy fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitrao izany Razafindrakoto Lazantsoa. noho izany fanakena nataonao teo izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay ka manolotra anao hiara-mitondra ny fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana izao ho namany mpitandrina ka hiara-iasa amina amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrasany olon'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy ny fanasan'ny tompo atolotry ny mpitandrina hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitandrina ny vokin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikamanana samihafa hitandrina ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana ampanaja ny didy mandalana mifehy ny fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitra izany amen Ranjatiana Ratoaly Arinosy. noho izany fanekeny nataon'izao izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izay ka manolotra anao ny fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana sapely militaire izao ka ho namany mpitandrina mpiara-miasa aminy anampy azy amin'ny fiandrasana ondrin'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy ny fanasan'ny tompo atolotry ny mpitandrina hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitandrina ny bokin'Andriamanitra ny sampana ny fikamanana samihafa hitandrina ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra hitondrana ny fiangonana ampanaja ny didy mandalana mifehy ny fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitrao izany Rasona Roel Harvonjy. noho izany fanekeny nataonao teo izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay ka manolotra anao ny fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina izao sapely militaire fiangonana izao ka ho namany mpitandrina ka hiara-miasa aminy amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrasana ondrin'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy ny fanasan'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitantana ny vahoakan'Andriamanitra ny sampana ary ny fikambanana hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana ampanaja didy mandalana mifehy ny fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitrao izany Rahanta Malala voanginy Irina Safondra Vololona. noho izany fanekeny nataonao teo izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay ka manolotra anao ny fahefana hiara-mitondra feno amin'ny mpitandrina izao fiangonana izao ka ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa aminy anampy azy amin'ny fiandrasana ondrin'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy sy ny fanaizana ny fanasan'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitantana ny bokin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikamanana samihafa hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana ampanaja ny didy mandalana mifehy ny fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitrao izany Rasoa Miarintsoa Blandine. noho izany fanekeny nataonao teo izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manamasina anao izay ka manolotra anao ny fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina izao sapely militaire izao ka ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa aminy amin'ny fahazotoana anampy azy amin'ny fiandrasana ondrin'Andriamanitra hitandrina ny sakramentany batisy fanasan'ny tompo izay atolotry ny mpitandrina hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fotoam-pavahana rehetra hitandrina ny vokin'Andriamanitra ny sampana ary ny fikambanana hitandrina ny vola sy ny fananany fiangonana ampanaja ny fitsipika rehetra tantanany fiangonana ampanaja ny didy mandalana mifehy ny fitazam-panahy ny folo alin-da ny herin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao atanterahanao izany andraikitra izany Razafinimaru Fidisoa Ainanirina. noho izany fanekeny nataonao teo izany dia amin'Andriamanitra ray zanaka fanamasina dia manokana anao izay ka manolotra anao ny fahefana feno hitondra miaraka amin'ny mpitandrina izao fiangonana sapely militaire izao ka ho namany mpitandrina sy mpiara-miasa amina amin'ny fahazotoana
anampy azy amin'ny fiandrasin'olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisy ny fandraisana ny fanasany topa tolony mpitandrina, hitantana ny filaminany fiangonana mandritra ny fanipombavahana rehetra, hitantana ny voakan'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana rehetra, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana, ampanaja ny dina mandalà amin'ny fehmy fitaizam-panany folo alin-da. Ny henin'Andriamanitra izay atolotra anao ankehitriny anampy anao, hatanteranao zany andraikitra izany. Amen. Andriamanantena soa tahiry hiarinaivo. Noho izany fanekely nataona toy izany, dia amin'ny Andriamanitra iray zanaka fanamasina dia manokana anao izay, ka manomenao ny fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina zao fiangonana chapelle militaire izao, ka ho namany mpitandra sy mpiara-miasa amin'ny fahazotoana, anampy azy amin'ny fiandrasin'olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa, ny fanaizana amin'ny fanasany topa tolony mpitandrina, hitandrina ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanipombavahana rehetra, hitantana voakan'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra hitantanana ny fiangonana, ampanaja ny dina mandalàna rehetra amin'ny fehmy fitaizam-panany folo alin-da. Ny henin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny, anampy anao hatanterahanao izany atrakitrao izany. Raha soa mananjara zoary vola fi maminy aina. Noho izany fanekely nataona teo izany, dia amin'Andriamanitra iray zanaka fanamasina, dia manamasina anao izay ka manomenao fahefana hiara-mitondra amin'ny mpitandrina izao fiangonana chapelle militaire izao, ka ho namany mpitandra sy hiara-iasa aminy amin'ny fahazotoana, anampy azy amin'ny fiandrasin'olon'Andriamanitra, hitantana ny sakramentany batisa sy ny fandraisana amin'ny fanasany topa atolotry ny mpitandrina, hitantana ny filaminan'ny fiangonana mandritra ny fanipombavahana rehetra, hitantana ny voakan'Andriamanitra ny sampana ny fikambanana samihafa, hitantana ny vola sy ny fananany fiangonana, ampanaja ny fitsipika rehetra tantanana ny fiangonana, ampanaja ny dina mindalàna amin'ny fehmy fitaizam-panany folo alin-da. Ny henin'Andriamanitra izay omenanao ankehitriny anampy anao, hatanterahanao izany andraikitra izany. Amen. Hivavaka isika. Mizaranao izay Andriamanitra vatanteraka ny fanokanana reto avanay, efa nohamasininao izy ireo amin'ny ositra masina avy aminao, nomenao ny fanahy masina, nalainao tokoa ny fanahy avy tao amin'ny mpitandrina ka nomenao azy ireo, ka tonga olom-baovao izy ireo. Taio izy ireo amin'ny andraikitra irany mijoratra amin'izao, tantarinao ny fiara-miasa ao amin'ny birao, miditra amin'ny fianakaviam-ben'ny dekona izy ireo ankehitriny, ka tafiditra amin'izany laharam-boninahitra izany, ka tehirizy izany mba tsisy akany satry-boninahiny, ka zoto na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, ary na amin'ny asa na amin'ny teny amin'ny zavatra rehetra. Ny amin'ny anaran'i Kristy irery ihany. Amen. Tanteraka aminareo izao tsodrano izao. Indro efa nataoko eo ambavanao amin'ny teniko, ka indro za manindry anao izao anio izao anampahefana amin'ny firenena rehetra, anongotra sy anjery, andravana sy androdana, anorona sy amboly. Ary Andriamanitra ny faharetana ny sy ny fiononana ampirevitra anao Kristy Jesosy, mba ho saina ray sy vava iray, raha mankalaza n'Andriamanitra iray ny Jesosy Kristy tompontsika. Ary Andriamanitra ny fiadanany amasinareo samy tanteraka avokoa, ka ho arovana avokoa na ny ainareo na ny fananareo, ny tenanareo tanteraka amin'ny fiavian'ny Kristy tompontsika, ka tsy hanantsiny ny amin'izany. Amen. Dia mangataka atsika fiangonana hitsangana avatrany, hanatanteraka ny hira fanevantsika sambatra.
isika sady mahazo toerana. Mahazo toerana isika. Manasa ny solotenany diakona vaovao andray fitenenana. Ry ava-malalao amin'ny tompo, fifaliana lehibe no iarabanantsika mpianakavin'ny finoana ary anonana ny fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavany ho amin'ny isam-batan'olona ary ho amin'ny isam-pianakaviana. Ary izy taminy be ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy koa amin'izany. Mangata amin'ny tompony vokatra mba hampandehanan'ny mpiasa amory ny vokatra. Lioka 10 ny andiny ny 2. Ny voalohateninay dia ny fisaorana an'Andriamanitra tompon'izao rehetra izao, fa noho ny fitiavany sy ny famindram-pony izay narotsany tamintsika dia tanteraka sy lavorary ny fotoanandroany. Izy irery ihany tokoa no deraina sy omem-boninahitra amin'ny fahatanterahany izao fanokanananay 20 mianadahy izao. Ny tompony ny antso ary izy no isaorantsika tamin'ny andrasany anay ho isan'ireo diakona hanao ny raharahany eto amin'ny fiangonantsika ary hijoroanay vavolombelona fa efa nampandresy anay tokoa izy. Hoy ny soratra masina fa izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa fa hanaiky ny anarany eo anatrehan'ny raiko ary sy eo anatrehan'ny anjeliny. Apokalipsy 3:1-5. Maharesy no anarana isaloranay. Maharesy satria tsapanay fa izany no ilain'ny tompo dia nijoro vavolombelony hanao ny asany ary andresy izay rehetra mety ho sakana eto amin'izao fiainana izao. Manaraka izany dia fifaliana ho anay ny manatitretona ny fisaorana, ny ray aman-dreny mpitandrina sy ireo mpiara-miasa aminy, ny birao-mpiangonana manontolo, ny fikambanany diakona sy ny loholona, ny fiangonana manontolo tamin'ny fitrotronam-bavaka anay, ny fanomanana ary koa nanao izay rehetra alavorary izao fanokanana izao. Andriamanitra manakarim-pahasoavana ane amaly ny soa nataonareo. Misy ny marika hita maso izay anehoanay ny fifalianay ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra dia misy fitaovana vitsivitsy izay atolotry ny andiany. Afaka mitehaka isika. Sotra tompoko. Raisiny diakona perinazy. Raisina roa diakona dia findroa. Manaraka izany dia sarotra tokoa ny hiara-paly miaraka aminareo indrindra fa miaraka amin'ireto ray aman-drentsika reto nefa noho ny tsy fahafahana manao an'izany miaraka dia misy ny solon-tsakafo izay atolotry ny andiany ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina sy ireo mpitandrina mpanampy azy dia atolotra tompoko. Eto am-pamaranana dia mitodika manokana amin'ny andiany maharesy ny tenako. Hoy ny tompo aminao, mahereza sy mahatanjah fa ny tompo momba anao. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irenany ny voninahitra. Amen. Manasa ny filohan'ny fiangonana tompoko indray fitenenana. Ho aminareo rehetra ny fahasoavana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Ry ava-malala ao amin'ny tompo, misaotra n'Andriamanitra lehibe tsika noho ny fandaharany ka natotosany ny fanokanana nyreto diakona vaovao misalotra ny anarana maharesy eto anivon'ny fiangonantsika amin'izao andro anio izao.
misaotra azy ihany koa isika diakona noho ny fiantsony sy ny fifidianany antsika mba hanao ny asany ety an-tany dia ny asa fanompoana eto amin'ny chapelle militaire eto Ampahibey ity. Misaotra manokana ny ray aman-dreny mpitandrina izay nanamasina atsika ho amin'izany asa masina izany ka azahoantsika mitondra miaraka aminy an'ity fiangonana malalantsika ity. Misaotra ny komity ny fivondronan'ny loholona sy diakonina izay manolo tena tsitrapo ka namaly ny antson'ny tompo mba hitarika ny vahoaka ny anompo an'i Jesosy Kristy tompo. Misaotra antsika kristianina tsy ankanavaka amin'ny fitondranam-bavaka ny mpitantana rehetra eto anivon'ny fiangonana ary indrindra amin'ny fanekena ny fitariana sy ny fandaminana rehetra napetraka mba hatrarana ny tanjona dia ny ampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Ho antsika diakonina sy loholona, asa sarotra sy makadiry no ny antsoin'ny tompo atsika ary endreketantsika. Tsy eto anivon'ny fiangonantsika ihany, fa na eny anivon'ny fiarahamonina, eny koa nefa koa sady masina no mahasoa ary mahavonjy. Ka noho izany dia manentana ny diakonina sy loholona rehetra ny tenako mba hirahina hatrany sy fanometanana ary indraindraikitra mavitrika mba handavirariana ny asa. Manentana ny sampana rehetra ny rantsana ary ny fikambanana mba hanatotosa ny asa mifanandrify azy tsirairay indrindra fa mifitazaina ny mpikambana ao amin'ireny sampana sy fikambanana ireny. Manentana ny kristianina ray manontolo ny tenako mba tsy hitsatra hivavaka ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina, ny diakonina sy ny loholona mba hieretrana izy ireo amin'ny fanatanterahana izany adidy masina izany. Mampirisika atsika fiangonana ihany koa ny tenako tsy salasala amin'ny fandraisana anjara amin'ny hetsika rehetra atao eto amin'ny fiangonana mba fampiroboroboana ny mba hindainy ny fanjakan'Andriamanitra. Raha misy ny manana tolo-kevitra ho fampandrosoana ny fampandehanana ny raha eto am-piangonana dia aza misalasala milaza izany amin'ireo komity izay fantatrao. Toy izany koa manana olana mba momba ny fiainam-piangonana mba hanantona ny diakonina izay kaikanao. Tsy lavitra antsika izy ireny satria eny anivontsika eny fa nerasera amintsika eny eny rehetra eny na aty am-piangonana eny na eny anivon'ny fiarahamonina. Todika manokana amin'ireo diakonina vaovao. Andriamanitra no ny antsonareo ary manantena fa hisy ny fiaraha-miasa hatrany eto anivon'ny samy diakonina sy ny loholona ary indrindraindrindra miaraka amin'ireo sampana sy ny fiangonana ray manontolo. Amin'ny anaran'ny ray aman-dreny mpitandrina, ny birao-mpiangonana, ny sampana velona sy ny fikambanana rehetra ary ny fiangonana iray manontolo no anolorako ny fisaorana anareo tamin'ireo fanomezana izay natolotrareo ho an'ny fiangonana. Mitombo be ny alany, Andriamanitra hamaly fity anareo. Ho famaranako ny fandraisam-pitenenana dia misy andalana vitsivitsy nitsoahana atao amin'ny soratra masina izay efa fantatsika rehetra ihany moa dia ny zarazaraina ho samy manana, samy mihafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray ihany. Ary zarazaraina ho samy hafa ny fanompoana nefa ny tompo dia iray ihany. Ary zarazaraina ho samy hafa ny asa nefa Andriamanitra dia iray ihany izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Koritianina voalohany 12:12 ny 14 ka hatramin'ny 15.
koa dia mahereza ry tarika maharesy dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Izao dia manasa ireo mpitandrina ao Ombambady avy hiakatra etỳ anoloana handray tanana sy hiaka sary. Manasa ihany koa ny loholona Ombambady avy hiakatra etỳ anoloana mba handray tanana sy hiaka sary miaraka amin'ireto diakona vaovao nitokanana. Ary ihany koa manasa ny braom-piangonana Ombambady avy hiakatra etỳ anoloana mba handray tanana sy hiaraka haka sary amin'ny diakona vaovao. Aka sary kely zay avy eo dia asorona vetivety le kasoposy dia averina le famira. Afaka manala kasoposy vetivety zany mandritra fakana sary a. Manasatsika diakona sy olona rehetra mba hitsangana eny atoerana hiaraka hiventy ny hira toko-panoana. Le manala kasoposy vetivety aloha maka sary a dia idina rehefa mira. Dia manao isa roa telo aho zany dia tsy atao ela be ao daola dia le ambony angeny sary. Eny ary isa roa telo dia asorona aloha le kasoposy a samy mba mitsikitsiky zany. Tsy afaka ihany ny sasany. Dia maneny mangataka ny diakona sy olona rehetra ampitoerana hitsangana araka ny voalaza teo noho ny hira no manina. Afaka verina le kasoposy zany.
Hamonjy ny toerana izy ireo dia hipetraka isika. Manasa hamonjy toerana koa ny reto olona ireto. Tsy mipetraka moa raha tsy efa tonga daholo.
Sotra ny tompontsika riavana tanterahany fanokarana teo ny vaovaon'ny fiangonana. Andray sakramentany batisa ny zazakely rakotondradano i Loanna zany rakotondradano Federika sy rakotondra-miadana Bakonarindra. Asa ao izy ireo hitsangana amin'ny toerana. Rehetra izy ireo dia mivavaka nareo ny fiangonana. Tahaka izany koa ny zazakely Zoe Ismaila Nofravel tolotro ray aman-dreny ny Ismaila Zoe sy Ravely Aminantso Lizamina safidina antenena mahery soa. Ary arinary zareo ato amin'ny sisiny ato. Toraka izany koa ny zazakely Rakotovao Ina Anais tolotro ray aman-dreny Rakotovao Andriatina sy Ramandson Bodisoa. Ny vaovao manaraka ny fifaliana ho antsika ny milaza fa nisan'ny voatendry andray anjara amin'ny synode lehibe ny FJKM izay kasena atao any Sambava ny mpitandrina sady manana anjara lahateny atao amin'izany. Rafitra faratampona amin'ny fiangonana izany synode lehibe izany amintsika protestanta ka manasa antsika hitondram-bavaka an'izany. Ary lavitra koa ny toerana amin'ny fotoana io zany ny andanina ny fitsipika rehetra tonana ny fiangonana sady fidianana ny borao foibe sy ny filohan'ny FJKM dia ilana vavaka. Misy koa ny fandaniana amin'izany satria misy déplacement sy ny sisa izany izay te hifanampy amin'ny mpitandrina amin'izany dia manatina ny borao ny fiangonana amin'ny fiahina ny mpitandrina mianakavy hamonjy izany fotoana izany. Misy raharaha manokana ho an'ny sekoly alahady ngatana hitsangana izy ireo misy zavatra ny manony zareo dia aorian'izany dia manasa ny sekreteritsika ilaza ny vaovao. Dia mbola miara-batsika ry havana tratran'izao andro anio izao, andro lehibe ho an'ny sampana sekoly alahady tokoa ty andro anio ity. Ary atokanay isan-taona ho anareo raim-pianakaviana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no iarabanay anareo raim-pianakaviana tsy hakanavaka. Tonga eto amin'izao fotoana izao, tratrany ty andro izay natokana ho anareo ity, ho fisaorana an'Andriamanitra dia andeha hiaraka hivavakantsika aloha. Vavakantsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay io, mbola mideranao zay noho ny fitiavanao. Mankalaza anao zay satria noho ny amin'ny Jesosy Kristy tomponay dia manana anao Andriamanitra ho rainay zahay. Ary fahasoavana zany tompo, izany hoe zanakao zany. Fahasoavana ihany koa anay Andriamanitra no manana ray eto amin'ity izao tontolo izao nametrahanao anay ity, mba hanomponay anao, mba ankalazanay ny anaranao. Apetrakay amin'izao fotoana izao ampelantananao izao fotoana izao izay fotoana ankalazana sy anataterahanay ny fiarabanan'izy ireo. Ary mangataka hatrany fanatrehanao fanahy masina izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompo sy mpamonjy anay. Amen. Hojerentsika ry havana ao ny tenin'Andriamanitra izay atolotra eo anareo ao amin'ny Apokalipsy. Izany dia hitantsika amin'ny Apokalipsy toko faharoa. Apokalipsy toko faharoa ka ny 9:7. Io teny io no atolotray ho anareo raim-pianakaviana tsy hakanavaka amin'izao fotoana izao fahatratraran'ny fetin'ny ray izao. Hoy ny zanak'Andriamanitra aminareo: fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao, ary ny asanao farany dia ho be noho ny voalohany. Amen. Miarabanareo ray izahay amin'ny sampana sekoly alahady fa misolo tena ihany koa ny tenako eto ireo vady aman-janakareo izay isa-tokantrano, isan'ankohonana, isam-pianakaviana. Ianareo tokoa no ray niteraka na nome aina. Ianareo no ray nikarakara ary tsy nitandro asa sarana. Ianareo no ray nahabe
ary nampianatra ny soatoavina ho an'ny ankonana ny fianakaviana ary maha olombelona nay rehetrareto maha olona velona sady misy ary manana ny lanjany amin'ny fianakaviana amin'ny fiainantsika. Soranay ny fanoloranareo tena, ny fanoloranareo fitiavana, isoranay anareo ny fanoloranareo ny zay rehetra anananareo ho an'ny ankonanareo, ho an'ny fianakavianareo, ho anay zay beazinareo, ho anay zay nikarakarainareo. Ary indrindra tompoko isoranay an'Andriamanitra zany satria fahasoavana ny anananay anareo. Ankehitriny dia manana faneho-pitiavana kely fa vokatry ny fo kosa avy amin'ny sekoly alahady izay atolotra ny solitenany ray eto amin'ny fiangonana dia angatahana ianareo mpitandrina telo mirahalahy iroso ety anoloana, Andriamatoa isan'ny filohan'ny fiangonana sy ny filohan'ny sampana sekoly alahady mba ho solitenany ray maro iroso ety anoloana. Dia angatahany Nathan, aizy Nathan, angatahany Nathan hanolotra amboara ho anareo ray mpianakaviana tsy ankanavana manoloana ny alohany hanolorana ny fanomezana ho anareo. Ity mesy vavaka tonokalo any dada rehetra. Andriamanitra ray malalanay eo, misaotra amin'ity dadanay eo, ta eo hatrany ny fiainan'izy ireo, ho lavitry ny tomany sy ny toreo. Arabainay anareo ry dada malala, manolotra fitiavana na tsy manantsaly. Vimbiny izy ireo ry Jesosy zoky, ho fahavolombelona tena matoky. Arabaina manokana ianareo paster, fa ray miasa tsy mitaveravera. Ny fahasoavan'Andriamanitra ny mirotsaka aminareo be dia be. Misaotra anareo dada rehetra, mikarakara tsy mitaredretra. Ny lalandava ny reneny, ho tokantrano sambatra izy ireny. Ho antsika zanaka tiana rehetra, manaja ny dada tsy misy fepetra. Misy teny fikasana ao anatin'izany, ahita sosy ho maro andratrany. Ka izao reny ny avatra re dada malala, hiezaka izahay tsy adaladala. Tario izahay ny fanahy masina, ho zanaka manosy tena fanasina. N'Andriamanitra rerany ny voninahitra. Amen. Aoriana ny fanomezan'ireo zanantsika ny tolotra kely vokatry ny fo avy amin'ny sampana sy ny zanaka rehetra dia mangataka aneny mba hitondra mibavaka ireo ray mpianakaviana tsy ankanavaka ary mangataka anareo mba hitsangana tompoko, nareo ray mpianakaviana mba hitsangana. Saotra tompoko, raha nisy ray mpianakaviana zany nanontaniako hoe inona re ny hira mba hatolotra eo anareo hoe dia hoy izy hoe le hira faharoa amby telopolo sy efajato. Ka miangavy ny reny sy ny zanaka zany hira n'io hira io angatana ampitendry zany hira faharoa amby telopolo sy efajato dia mitsangana ihany zany anareo rehefa mareta kely fotsiny fandiny anankitelo io dia ataonay tsara be. Yeah.
Andriamanitra rainay masina indrindra ny an-danitra, rainay amin'ny alalan'i Jehovah Kristy tomponay. Misaotra Tompo, misaotra Andriamanitra nanangananao anay ho zanaka, ary fitiavana lehibe avy aminao izany. Misaotra nanomezanao anay andro, na dia mieritreritra aza ny olombelona, matoa misy zany fankalazana fetiny ray, izay ray solotenanao ety an-tany karakaranay, dia avy aminao Andriamanitra zany rehetra zany. Misaotra Tompo satria araka ny tononkira izay nataonao teo toeram-panompoana zany maharay zany. Manompo ny ankohonany, manompo ihany koa amin'ny endrika maro samihafa, satria ny fanompoana dia ianao Andriamanitra ny tompona, kanefa maro ny endrika isehon'izany amin'ny fanatanterahana azy ety an-tany. Misaotra Andriamanitra, nomenao ray zahay, antsoinay hoe dada, baba, papa eto amin'ity tany ity. Indreto ny solotenana ray izay tonga amin'ny fiangonana ankehitriny. Misaotra anao satria natokany ho aty amin'ny fiangonana ankalazany izany. Nomenao hery sy tanjaka izy ireo. Misy ray izay teo tonga aty am-piangonana, kanefa noho ny asa, ao ny voahiraka any amin'ny toerana lavitra, maro ny sakana tsy nahatongavany taito. Fianao koa mahita izany rehetra izany. Misaotra anao zahay satria amin'izao ora sy fotoana zao Tompo, misy ray tena faly tokoa satria mideranao Andriamanitra. Misy koa nefa zereo ray tsy amin'ny toerana mahafinaritra ny misy azy, any amin'ny toeram-pamonjana, eo ambony farafara noho ny aretina. Misy koa Tompony ray any amin'ny toerana fisotroana, satria fetiny ray. Reny rehetra reny Andriamanitra dia hitanao avokoa. Ianao Andriamanitra no mampahery an'ireo ray ireo amin'ny adidy sy ny andraikitra izay apetraka ao aminy. Iahy ny ankohonany, ny vady aman-janany. Tsy vita zany adidy makadiry zany satria misolotenanao Andriamanitra, raha tsy ianao Andriamanitra Tompony asa koa ny momba azy ireo. Ao izay tsy mahatsaro ny adidiny, ampahatsiahivo izy fa ny fananao masina Tompo ampy mizara. Avereny lalana izay mitady aminy ivily. Ho an'izay tsy salama, ianao dokotera tapitrohatra mahasitrana izay afaka hositranina. Any amin'ny toerana maro samihafa Tompo, mahita ianao ary tsy voafehiny rindrina natamboho ny fahasoavanao. Mivavaka izahay ankehitriny Tompo. Ho an'ireo izay tsy nanana ray intsony, tao nietraketraky ny natiora, indrindra fa ny valana aretina Covid-19 tamin'ny alalan'ny coronavirus izay tena nandripaka tokoa ka tamin'ny fotoana tsy nampozina. Andriamanitra ianao ray ny kiady sy ny mpitondra teny ianao, ampahereza izy ireny. Mameno banga tokoa ianao Andriamanitra ary mikarakara amin'ny fomba maro tsy takatry ny saina ho an'ny zanakao izay natsanganao. Ireo ray mpianakaviana Tompo, apetraka eo am-pelatananao, indrindra fa ny asa famelomana ny ankohonana ny vady aman-janany. Ampio izy ireo, toano izy ireo, ataovy mahavokatra izay miasa, ary ataovy mahita vahaolana ny manana olana. Tompony Tompo ianao Kristy ary mpanjaka ny mpanjaka. Koa izany mahatonga anay mangataka aminao satria any Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Amin'ny anaranao Jehovah Kristy no ametrahana izany vavaka izany, ary mba ho voninahitra ny anaranao rery ihany Tompo ny antom-pisinay. Amen. Mahazo toerana Tompoko.
Eny tompo misaotra indrindra ny fiangonana ny sampana sekoly a ianareo reny rehetra ianareo zanaka miarahaba anay mahatsiaro anay mibabaka ho anay zava-dehibe ho anay zany satria misy mahatsiaro zay misy miay zay misy mikarakara zay misy miantso hoe ray rehefa mba antsona zany zay dia falifaly hoe izay moa manana bidy manan-janaka ka dia misaotra ny tompo aloha fa taty amin'ny fiangonana zay fa tsy hoe kory sady tsy confiné dia ary aloha fa dia mba tato aloha zany dia misaotra indrindra ezaka zay tazona tsara zarandraikitra voninahitra Andriamanitra ao anatin'ny ankonana zany ka dia raha misy tsy matateraka anay mamela anay fa ezaka zay anao ny tsaratsara kokoa ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra misaotra mifanomezana misaotra tompo. Angatahana ny afaka mipetraka tsy manino averitsika kely ilay tenin'Andriamanitra vakiana teo. Manasa anareo ray mpianakaviana ianareo ray rehetra hiaraka hamaky izany dia alohany hamakinareo an'ilay Apokalipsy 2:7-20 dia tonoiny ny anaranareo. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Fantatro ny asanareo sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao ary ny asanao farany dia ho be noho ny voalohany. Amen. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Ho aminareo rehetra sy amin'ny Kristy any fiadanana dia mbola faly miarapa ny iray rehetra ihany koa. Ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery mba tsy iorenan'ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra. Koritianina 1:2-4 sy 5. Toy izao indray vaovao ray tamin'izao maraina izao. Andray anjara fitenenana ny sampana fifoazana. Vaovao avy amin'ny sampana sekoly alahady. Atao amin'ny alahady 17 Jona ny famerenana ny fampianarana ka manomboka amin'ny 7 ora izany. Toy izao ny fandaminana. Tandrovana hatrany ny fiarovana ara-pahasalamana toy ny fanadiovana sy ny fanaovana gelmain. Ny akany ambony sy ambany, ny sous-sol ary ny ao ambony no efitra sy toerana ampiasaina. Mitoetra ny fizarana ny fitindesina alaina any amin'ny mpampianatra. Miomana ny sokajy fa mety isy ny fanadinana iarahana amin'ny foibe. Sampanasa fitoriana ny filazantsara. Ary hoy Jesoa, mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriana filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ry havana, hontanterana any Ambalavoatseny Paria ny 20 ka hatramin'ny 5 volana Jolay ny tafika masina izay anasanantsika eto amin'ny fiangonana sy ny sampana. Koa iangaviana isika isoratra anarana any amin'ny sampana sy ireo brony sampanasa fitoriana filazantsara. Mikarakara hotelinjazakely ho an'ireo sahirana ihany koa izy ireo izay atao ny 15 volana Jona ho avy izao manomboka amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora eto am-piangonana ka ireo zaza latsaky ny 2 taona no misitraka izany. Koa iangaviana isoratra anarana izay liana amin'izany. Ny fotoana fivorintsika dia anio ariva. Koa aza adinoana izany fotoana izany. Vaovao avy amin'ny komity fankalazana 20 taona nampitandrina sy 15 taona ny arahana nompo tamin'ny mpitandrina Rakotomanga Mikaela Menakavy. Taorian'ny fiantohan'ny hetsika fankalazana no ny antony amehana ara-pahasalamana dia misaotra an'Andriamanitra ny komity fankalazana miaraka amintsika
mpianakavin'ny finoana fa ny amin'ny fahafahantsika indray manohy sy manao ny fandrindrana ny fankalazana. Koa entana noho izany isika mba hitondram-bavaka trany ny asa sy ny ezaka izay tanterahina, hiara entana trany ihany koa ny amin'ny ezaka izay efa natombokontsika, ka hanohy ny famerenana ireo valopy nozaraina fanohanana ny asa sy ny fandraisana anjara amin'ny tonona sy ny ezaka fankalazana. Handray anjara amin'ny fanjifana ny aro vavaorona izay natota hanohanana ny ezaka ihany koa. Isy fandaminana no avozina ireo daty ny hetsika sy ny asa atao. Ny foezaka dia ny fanatanterahana ny fampianarana ny filazantsarany Jaona izay ho tanterahana miaraka amin'ny tandrina Rakotomanga Mikaela isakariva manomboka amin'ny enora, manomboka ny alatsinainy 5 volana Jolay ka hatramin'ny zoma 7 volana Jolay izay atao eto am-piangonana. Irosoana koa ny rodorotom-pahasoavana mariazy kristiana izay atao ny alahady 17 volana Jolay izay anentanana ireo efa vita mariazy kristiana rehetra eto amin'ny fiangonana mba hisoratra anarana any amin'ny komity. Mivory ihany koa ny komity aoren'ny fanompoam-pivavahana. Dia manantena mandrakariva ny fiara-miasa ary dia mirary soatrany eo ambany fahasoavan'Andriamanitra. Rakom-pisaorana. Izahay na maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa aho, fa anaiky ny anarany eo anatrehan'ny raiko sy eo anatrehan'ny anjely. Misaotra anao Andriamanitra fa totosa soamatsara ny fanokananay anao ny asanao, asa fanetretena sy fanompoana tokoa. Misaotra raha eo manolotra rakom-pisaoranao hanampiana ny sahirana ataony 15 volana Jona. Man'Andriamanitra irery ny voninahitra ary mangataka ny hira laharana 720. Zavatra iray aloha no angatahiko tamin'i Jehova, izany no tadiaviko dia nitoetra ao an-tranon'i Jehova. Rakom-pisaorana atolotro amin'ny fahantaterahan'ny fanoloran-tena amin'ny fanomponanao Andriamanitra, ho an'ny pasteur Mikaela, ho an'ny sampana Dorcas. Tsy ianareo no mifidy ahy, fa izao no mifidy anareo ka manendry anareo mba handeha sy hamoha. Rakom-pisaorana no ny fanokananay ho diakona anio, atolotra ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy. Rakitra atolotra ny mpitandrina 3 mirahalahy noho ny fahatratrarana ny fetin'ny ray ho aminareo aneny Tompo, voninahitra ao an'Andriamanitra. Fa ny fahasavan'Andriamanitra natoy izao ahy, rakom-pisaorana no ny naharetirety ahy, atolotra ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy. Misy ny fararakitra avy amin'ny fianakavian'ny tompoko vavy Andriana Toandro, Rasoa Arvony, Noemi Raely, izay korala atao amin'ny antsan'ny 10 efa vita moa ny fandevenana ny amin'izany. Izay indray ry havana vaovao iray tamin'izao maraina izao, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Iroso amin'ny fanompoana amin'ny alalan'ny rakitra isika, ahoana ny tokom-pihira afaka mihira ao anatin'izany. Aiza ny safify andray fitenenana mandram-piomanan'ny diakona, maro mavitribitrika ianareo. Dia mbola manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika tsirairay avy. Arabaina manokana ny ray amin'izao fiadan'ny ray izao. Toy ny fanaon'ny fiangonana isa-taona dia misy ny asa sosialy izay ataon'ny fiangonana ho an'ireo sahirana eto amin'ny fiangonana sy eto amin'ny fokontany. Ny sampana safify no tompona andraikitra an'izany amin'ity taona ity. Ny teny izay entinay anorenana izany dia zay hitantsika ao amin'ny Matio 5:20 lazaiko aminareo marina tokoa araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ny reto rahalahiko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko.
dia izany teny izany ry havana no entinay manentana ny fiangonana ho an'ny fanampiana ireo sahirana asa sosialy izay ataon'ny fiangonana isa-taona izy io. Misy zany ny fangatana izay ataon'ny sampana ka izay mahafoy dia aterina ao am'bron paster hatramin'ny alarobia fa 3 ny volana jona. Ny fanatanterahana io fizarana io dia ny zoma fa 5 ny volana jona atao eto amin'ny fiangonana. Manentana ihany koa tsika rehetra izay afaka anampy anay amin'izany fizaraina zany satria betsaka ny asa ho atao anatin'izany satria mbola ho zarazaraina tsy njaraina tsirairay izy ireo. Ny fangatahana ataonay moa dia ho PPN raha mety, nefa raha misy ihany koa ny akanjo azontsika omena ihany koa fa mba iangaviana mba akanjo tsy hoe rovotra na hoe efa tsy hoe simba zany no omena fa mba zay tsy ilayntsika any an-trano any. Dia misaondra indrindra tompo ho famarahana ny teny dia ny tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny lohabolana fa 2:20 ny 9:20 izay miteny hoe misy mahafoy nefa mitombo fananana ihany ary misy fatra-pahihatra loatra nefa tonga malahelo ihany. Dia ho voninahitr'Andriamanitra izany teny izany. Misy ny fandraisana fanansan'ny tompo atolotra reto dekona vaovao reto aseny ianao vahiny fa ny tompo no manasanao.
Hira voalahatra no ataontsika dia atolotra ny tsodrano. Andriamanitra aminareo izao tsodrano izao, ary Andriamanitra ny fiadanana izay mihoatry ny farany rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo. Ianareo izay miandry ny tompo dia handroso hery, elatry ny akanareo tahaka ny voromahery, hiazakazika ianareo nefa tsy sasatra, handeha ianareo nefa tsy ho reraka, ka ny fahasoavan'i Jesoa Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ray, fampiraisana amin'ny fanahy masina hitantana anareo, naiza naiza lehanareo. Amen. Izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa, ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana, fa hanaiky ny anarany eo anatrehany raiko sy eo anatrehany anjeliny. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anarany ray sy ny Zana ary ny fanahy masina. Amen.
dekona vaovao ireto dia mampiray andiany azy amin'ny andiany mandresy miaraka mampandray fanasany tompo ampitandrana amintsika amin'izao voalohan'izao amin'ny manaraka zareo dia hiditra amin'ny tarika tsirairay avy fa zao zareo no mpiray andiany manao. Hoe soratra masina amintsika, indro ny mpanompoko ihinana, indro ny mpanompoko isotro, indro ny mpanompoko ifaly, indro ny mpanompoko ioby amin'ny faravoravompo, indro ny mpanompoko omeko anaram-baovao. Mivelatra malonantsika ny fanasana masina, manambara izany faravoravona lehibe ataon'ny tompo zany, mihinana sy misotro amin'ny fanjakany lanitra, ko asandrato amin'ny tompo ny fonareo. Mety sy mahavonjy ary tokony ataony anao vinanavina misaotra anao tompo, fa i Kristy mpanjaka nandanitra tompony tompo mpanjakany mpanjaka, miray amin'ny zavatra rehetra, feno ny voninahitra any andanitra amin'ny kerubim sy ny serafim rakotry ny elany, ny apôstôly sy ny martiora, ny olom-boavy trefana aminao. Ko mianty izay tompo na dia mbola ety ambony tany aza, mba hisantotra koa ny fanjakana sy ny fibiana masina manao hoe sakramenta masina izao. Fa i Jesosy tompo tamin'ny alina iny izay namadiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia nivakiny ka hoy izy hoe raiso hany fa ity ny tenako izay menao anareo izao nataovy io fahatserovanahy. Dia arak'izany koa ny kapoaka rehefa ninana dia hoy izy manao hoe misotro amin'ity ianareo rehetra fa ity ny rako dia ny amin'ny fanekena avao izay latsaka amin'ny rehetra ho famelan-keloka izao nataovy fahatserovanahy naoviana no misotro ianareo. Fa naovina ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara le fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana. Hivavaka isika. Eny tompony tompo mpanjakany mpanjaka tokoa iana. Mahatsiaro ny asa-pamonjenao zay manomboka amin'ny fihinanam-belon'ny Betlahema ka hatramin'ny fasan'i Josefa avy any Arimatia. Ny fitsanganana tamin'ny marainy alahady, ny fiakariny amboninahitra nandanitra, izy mifona eo ankavanan'Andriamanitra ray, ary naniraka ny fanahy masina, nanorona ny fiangonana. Miandry sy mitalaon'ny fiverenana izay ka mbe voninahitra ao ny fanaty-pisaoranay, ta io tanteraka sakramenta masina zao tompo, hoendry Kristy ilay tokana, Kristy ilay tanteraka, Kristy ilay naterina ny ray mandeha monjo anay to miazojaliana. Mianto aminao izay ray an-danitra, meo anay ny fanahy amin'ny Kristy, mba hanana ny sain'ny Kristy zay ka hanahaka ny Kristy ka hiala amin'ny ratsy. Mianto aminao izay ry fanahy masina, amasino ny mofo manambara amin'ny tenan'ny Kristy, amasino torak'izay amin'ny divay manambara amin'ny rahan'ny Kristy. Fanao Andriamanitra kosa atanteraka amin'ny teniny zanako malalanao, ahatsarovana tafaray marina koa amin'ny tenan'ny ray ny raha sy ny tenan'ny Kristy, satria amin'ny alalan'ny Kristy sy miaraka amin'ny Kristy vao aminao Andriamanitra tsy tokoa omba mifiraisana amin'ny fanahy masina amin'ny milaza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy izay nivakina ho antsika koa, satria iray ihany mofo ary sika rehetra na dia maro aza dia tena iray ihany ka samy miara-mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay soratsika dia firaisana amin'ny rahan'i Jesosy Kristy tompontsika dia ny rano fanekena vaovao izay nalatsany ho antsika. Oi Jesosy Kristy tompo, andeha fivovotra avokoa ny zavatra rehetra. Amen. Ipetraka isika nao rarakira fahasivy amin'ny zato amin'ny fizarana ny mofo sy ny kapoaka.
zany ka zareo am'izay efa miorona amin'ny fonoana hanahafana ny Kristy hialany amin'ny ratsy. Amen.
mitsangana isika neritena. Oka isika impo amin'ny fanetretena manao hoe Tompo. Manome iza mofonaina Tompo ho tanjakay. Jesosy Kristy izay mibaiko antsika mba hanaka azy hoe ray sohany fahitiny tenako izay omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatserovana. Jesu ny rano sono nataonao avotray. Kristy ilay mibaiko antsika hiala amin'ny ratsy manao hoe sotroinareo rehetra ity fa ity ndrako eny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny maro famelan-keloka izao no atao fahatserovanahy naoviana no misotro ianareo. Misaoranao zay Andriamanitra fehevonandray arak'izay mety ary nandray arak'izay azo atao zany sakramentan'ny fanasan'ny Tompo zany. Any mpanahy mahavoka sakafo fanjakan'ny lanitra mino zay fa izay izao le vaovao hiaraka andray aminao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Maranatha, avia Jesosy Tompo. Amen. Hoy ny apôstôly masina. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Amen. Hipetraka amin'ny fifaliana isika hanao ny hira fahatelo amby efapolo amby dimanjato amin'ny mpanangonana ny kapoaka sy ny rakom-pisaorana. Era
Andra fa 820 amin'ny 700 nisy nangataka 820 amin'ny 700. Pastera Odilon zany nambala vao tseny Paria dia manasa antsika fanokanana ho mpitandrina amin'ny 400 ny volana Jolay ho avy izao ho antsika izay afaka mamonjy any dia intaminy itsika izay tsy afaka dia amin'ny fitondraina ny zareo mpanao tafika masina ny firarian-tsoa sy ny fanomezana ho azy afaka terina amin'ny mpitandrina koa izany. Manarak'izay pastera Nasandatra mba mankaneza kely etsy le pastera aloha hita amin'ny olona aloha dia asorina le kasobosy izy ho an'izay tsy teo na tsy matadidy ny pastera le ny raha antsika ny manjakandrina izy miakary eo fa pota kely dia izy noany dia misaotra azy tsika ny amin'izany mafy tokoa nanjo azy satria namony rainy izy aoriany tsodrano zany dia amangy azy tsika miaraka amin'ny dekona sy lolona misaotranao pastera amangy zay rehefa avy eo dia mahazo toerana hitsangana isika nolotra ny rakitra dia tolotra ny tsodrano. Ampamirapiritra amin'ny tavina aminareo any ny tompo ka hiantra anareo nanatra ny tavina aminareo any ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Ivavaka mangina isika tompoko ho an'Andriamanitra reriny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Hitsangana ampitoerina ihany ny dekona sy lolona fa eto ihany tsika mamarina amin'ny fotoana fa tsy omba tsika ao ambadika ao tsangana ny dekona sy lolona. Misaotranao